Iresaka an'ireo kojakojam-pampiasa amin'ny fiainana andavanandro ny PPN ho isika ato anatin'ity fanadidiana ity. Maro amin'ireo mpivarotra hita madinika mpamongady no mitaraina fa tsy misy ny tsena vitsy ny mpividy amin'izao fotoana izao, kanefa dia tsy nahitana fiakarany loatra ny vidin'ny entana eny an-tsena eny. Raha ny fanadidiana natao tamin'ireo mpivarotra tetỳ amin'ny faritra Akorondrano, ny teny Ambodivohana sy ny manodidina teny, manana ny antony ny hisa tokantrano araka izao fanampanazavantso. Vao miatomboka ny volana janoary 2024, vita fety tokoa satria vitsy ireo mpividy enta madinika amin'izao fotoana izao, araka ny nambaran'ny mpivarotra enta madinika iray tetsy Ambodivohana androany. Tsy fantatra moa izay tena antony mahatonga izany fahavitsian'ny mpanjifa izany, fa hatreto aloha dia tsy nahitana fiakarany ny vidin'ny entana fampiasa andavanandro toy ny vary, ny menaka sy ny siramamy. Raha ho an'ity mpivarotra ity dia nilaza izy fa efa nandritra ny 3 volana teo izao no tsy nahitana fiakarana izany, na dia ratsy aza ny lalana any amin'ireo toerana fangalana izy ireo ny entana amidiny. Ny vary amidin'izy ireo dia avy any Ambatondrazaka hoy izy. Ny menaka amin'ny bidon no nahitana fiakarany 2 arivo ariary teo. Raha 1.5 arivo ariary teo aloha nanomboka androany izy dia niakatra ho 3.5 arivo. Taloha ny desambra dia tsisy fivany loatra amin'izao, 5 arivo, 7 arivo, tsy atsaka 10 arivo. Vomaina aloha zay tsy dia manana firy fa tsaramaso ihany, dia ohatra izay foana koa, mbola tsisy fivany aloha hatramin'izao, na ny menaka na ny siramamy, ny amin'ny litre sy amin'ny kilaoty. Siramamy a 7.2 arivo, efa ela, talohan'ny desambra zay, dia ny menaka 8.7 arivo. Mpanjifa malaina satria afa-pety ny aminy. Miezaka hatrany tsy ampiakatra ireo vidin' entana moa ireo mpivarotra enta madinika raha ny fantatra, fa ireo karazana legioma no tena nahitana izay fiakarana izay no ny anton'ny faharatsian'ny lalana. Izay ny vaovaontsika Topilas Topokovavy. Mankasitraka anao tsy nisaraka taminay tamin'ity takarivan'ny 8 janoary ity. Ho amin'ny rapitso sika mbola tafaraketo ihany ao anatin'ny fotoanan'ny fampalalam-baovao, ny androany aloha izany faranantsika treto. Mametraka ny veloma ny rapitafo amin'izay indray ary. Mankasitraka Topoko.